3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao mijery sy manjohy ny fahita lavitra matv amin'izao ora sy fotoana izao ary manasanao hampanajana trany anaraka ny fampalalam-baovao. Tafaverina eto Madagasikara ny délégation notarian'ny filoham-pirenena rehefa avy nanatanteraka fivanianana tany France nandritra ny herinandro ary niatrika ny fivorian'ny mpandraharaha ao anatin'ny francophonie. Vola Ravoafy sy Tsira Kotorsan. Nigadona an-tanindrazana ny maraina teo ny délégation malagasy notarian'ny filoham-pirenena izay vao avy niatrika ny fivoriam-beny ireo mpandraharaha ao anatin'ny francophonie izay notontosaina tany Paris, la France. Teo ampatongavana teny amin'ny seranam-piaramanidiny Vato dia nisy ny tatitra fohy ny dihy tany Paris nataon'ny filoham-pirenena. Vanille, ny girofle, ny rhum, ny cacao, ny chocolat, ny pâté, ny crevette, ary hatramin'ny kareza dia tonga tany mihitsy hoe efa mandroso amin'ny firenena malagasy zany, efa mamokatra zany firenena malagasy zany, fa ilaina kosa ny fiara-miasa amin'ny ireo olona manimanitra kefa sy olona vonona ihany koa hiara-miasa amin'ny Madagasikara. Izay nisorako amin'ny mpandraharaha rehetrarehetra izay nanome vokatra na ahafahantsika nanao fiainana lehibe, nanasana ny mpandraharaha, nanasana ny ministra, nanasana ny olona rehetrarehetra izay tonga miaraka ny sakafo tao amin'ny toerana anankiray dia ny mpandraharaha rehetra nanome vokatra malagasy izay no nampahafantarana ny olona rehetrarehetra izay nasaina atao anatin'izany nahafantarana zany nahitana lalam-barotra maro ihany koa. Faharoa manaraka zany araka ny diplomatie indray dia nisy ny fionana izay nataoko tamin'ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron izay visite présidentielle natao visite politique manazava misy ny visite d'état dia misy ny visite présidentielle. Tamin'ity dia visite présidentielle natao zany hoe fijerevana ny zavatra izay tokony hirosona amin'ny araka économique araka diplomatique amin'ny firenena rototo. Tao anatin'izany no nametrahany filoham-pirenena frantsay nanamafisana ny fanampinan'ny Madagasikara ary ny fanomezana ny fanampina amin'ny tetikasa izay hosiritatsika miaraka, ny fanomezana amin'ny vola 240 millions d'euros izay ho atolotra ny Malagasy. Be dia be ny zavatra ampiresahana atao anisan'izany ny fantatrarao ny firesahana momba ny fisebarsa izay fionana voalohany ary ny fifanekena fa tsy maintsy tedavana vaolana. Jerevana hoe inona ny zavatra mety ampifanakaikaiky kokoa, inona ny zavatra amerikana vaolana maharitra mikasika nireo anosy malagasy na ny fisebarsa ireo. Nisy ihany koa ny fionana tamin'ny malagasy ny diaspora eto dia misaotra ny malagasy rehetra satria nampihetsy-po zavatra mitrangatany teo amin'ny milina mahery teo ny olona nisokatra anarana tonga ary mbola niotro izay ny olona tokony ho avy fa no mitoerana voafetra dia tsy afaka nandray ny malagasy rehetra. Betsaka izy ireo no tonga avy lavitra, betsaka izy ireo no nijanona mihitsy hitany amin'ny fialan-tsasatra tany fa hamonjy ny fionana tao ny olona avy any Grenoble, avy any Lyon, avy any Toulouse, hatrany la Lyon ary tonga tao, ny avy any Lille, ny tany Bruxelles, ny tany Annecy, Nice, Strasbourg, ny Belgique, dia avy any Italie, dia tonga tao mihitsy nanakataka hoe mba mila maso vo zay monsieur le président. Ny zavatra tsara dia marahintsika malagasy, maraisaintsika malagasy fa tsy mifampizarazarana koa no tsy mampitambatratsika fa vao mainka mampitambatratsika zany zavatra rehetrarehetra zany. Mitazona napetraka moa dia ny hoe mba itsiny ny firaisan-kina sy ny firaisan-po anaty any lavitra azy ny malagasy rehetra dia tokony handray anjara amin'ny fampandrosoana amin'ny firenena. Niaona tamin'ireo teratany malagasy mila ravinahitra ny la France ny 7 volana aogositra lasa teo ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nandritra io no nanambarany fa ho anisan'ireo olom-pirenena afaka hifidy amin'ny fifidianana amin'ny 13 ny teratany malagasy monina ao la Frantsa. Tamin'ny fionana io nilaza ny filoham-pirenena fa hirosoana ny fandaminana ahafahan'ireo teratany malagasy any la Frantsa handray anjara amin'ny fifidianana ho atao amin'ny taona 13
ho iatran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nambaran'ny filoha fa tokony misoratra anarana ary manao carte consulaire any amin'ny maso malagasy aloha. Andry Rajoelina izay miantso ihany koa ny fiarahamientana sy fandraisana andraikitra amin'izay tandrify azy ny mba hampandroso ny firenena na aiza misy ny tsirairay. Mienjandro ny tady eo amin'ny gouvernemanta sy ny fédérationna malagasy ny baolina kitra na FMF mikasika ny hetsika fitokanana ny kianja Barea sy ny lalao ifanondranan'ny Barea sy Bena izay kasain'ny fitondram-panjakana ho totosaina ny 2 septambra 2024. Ny filoham-pirenena izay masika tamin'ny FMF androany teo ampatongavana teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato, Volaravoavy sy Tsirakotorsan. Fosotra nahatonga ny fanapahan-kevitry ny CAF namoaka naoty milaza ny tsy isian'ny mpijery amin'ny lalao hifanandrina ny ekipa-pirenena malagasy ny baolina kitra, Barea sy ny ekipa-pirenena Benin Écureuil izay ho tontosaina ny alakamisy 9 volana septambra ho avy izao ny fisian'ny fangatahana izay nalefan'ny Fédération baolina kitra malagasy na ny FMF tany amin'ny CAF. Nangataka ny ampienana ho 500,000 nisan'ny mpijery afaka hanatrika ny lalao noho ny fisian'ny valanaretina Covid-19. Nampiakapeo ny filoham-pirenena Andry Rajoelina manoloana hifetsiky ny FMF io androany teo ampatongavana teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Fa alalana vieza no ahafahan'ny fédérationna malagasy anohatra any amin'ny CAF hoe 1500 personnes mangatahana hijery an'io match io. Sabotage zany ary zay mavoatsika tsika samy malagasy any ny famingana ho arorearean'ny Madagasikara. Kianja natotsika io any Barea, kianja apraina malagasy. Marina famalatetina ao anatin'ny FIFA, ao anatin'ny fédération, fa hoka kosa mba tsy faningana ohatr'izao tsika satria zao le mampiroany malagasy. Ezaka lehibe nataotsika dinana avao maningana fotsiny no mositiavana olona ray no mositiavana olona roa dia zao tsika malagasy omenatra menatria an'izao tontolo izao satria hoe marary ny fonareo ka vita ny kianja tsy fahalenareo fa hofeny olona latsika ny Barea sy anoana ny Barea ny tianareo zany dia tsisy anatrika ny olona dia amilalao eo fotsiny zany jogarantsika eo joueur nangataka hoe mba tianay mba aleo malagasy mba hijery mba ampisehoanay ny firaisakiny fa tsika ndray mpanao taratasy hoe mangataka zay mba ohatra 500 olona hijery dia inona ny tenen'ny FIFA, inona ny tenen'ny CAF, tsy mahazo tsy mijery ao dia farinareo teakinareo manino tsy manino fa félicitation ho an'ny fédération malagasy zay tsy nampandrosoan'ity baolina kitra tamin'izay mba samy aloka misy firenena amohana ireo joueur atsika eo mijary ireo sasany avy any États-Unis hatramin'izay classe économique ny andehanan'ireo miforitra kely mijaly tonga aty ho zao zay afaka aminareo équipe nationale mandeha classe affaire adaolo nareo mila mosireo projet nareo mila atohana aminareo zany le firaisakiny nataon'ny fédération natamin'izay iny tsatsoana double l'avion no mampandeha classe économique avec joueur reto tsy manisy asina amin'ny malagasy ianareo fédération na malagasy tsy manisy asina amin'ny joueur ianareo fédération na malagasy ary miloha to zavatra ataonareo zany tsy maintsy mitokanatsika io stade io ary misaotra ny coach satria malagasy dia vina amin'ny fanaovana io stade io dia efa ny CAF dia andefa teknisianina ray zany raha pitso ho avy aty ahoana moa no zavatra tenenareo tamin'ny Covid tsika mbola feny Covid teto afaka tsy nanatrika atsasaky ny stade nomena atsika anatrika tamin'ny Thomas maniny tsika tsisy kahana Covid tsony eto fa dia naho amin'ny fédération no migasy misokatra amin'izao lanonana zavatra atao zao fatinareo bravo fa tanety fa mbola tsy vito resaky mbola tsy vito fa ny fitokanana iarahana ndraiky joueur reto tokony mena courage ndraiky joueur reto dia ataotsika zany amin'ny fahasabotsy faharoa ny volana septembre ny olona aveny any ivelany faefatra amin'ny sabotsy faefatra ny volana septembre samoeny toa any ivelany mpilalao kalazy faly satria tonga teto izy dia naresaky zay rahalao hoe no stade lehibe io azy zaho izy monsieur le président rehefa vito stade io avy
efa ho avy eo samy mety atao olona avy anivelany ho avy anampy antsika malaza ny samy mety atao zany zay rehefa anatin'ny Facebook any ho avy eo izy atsika ndraiky any miteny hoe tsy mila tokanana io ka zay tsika zay olona ray roa misokatra amin'ity fampandroany Madagasikara ty dia ho hitanareo toy ho hitanareo fa fantatro daholo izy reo izy ho hitanareo na zonareo zonareo manokatra sy manosiny fa tsy ekeko zany mianoboaka Malagasy sy mipankafina mibady any. Ny alakamisy faharoa ny volana septambra mialohan'ny lalao baolina kitra ifandonan'ny Madagasikara sy Benin no nofaritan'ny fitondram-panjakana anatanterahana ny fitokanana amin'ny fomba ofisialy ny kianjabe ny Mahamasina. Araka ny fanapahan-kevitry ny mpikarakara dia nihemotra ho amin'ny sabotsy faefatra ny volana septambra 2024 izany. Ny fitondrana malagasy dia mbola manohy ny ezaka fifampirarana amin'ny CAF mba hisian'ny mpijery amin'ny lalao iaonan'ny Madagasikara sy Benin ary andrasana ny fanapahan-kevitra farany avy amin'ny CAF. Vonona ny Barea hiatrika ny Benin ny alakamisy izao. Io maraina io no nigadina tanindrazana ireo mpilalao mila ravinahitra any Eropa miisa 420 fanadihadiana Norbert Kotomalala. Mpilalao Barea de Madagasikara miisa 420 mirahalahy izay mila ravinahitra any ivelany no nigadina tetsy amin'ny seranam-piaramanidina Ivato tamin'ity maraina ity. Tsy tonga ary tsy afaka hiatrika ny lalao amin'ny alakamisy izao kosa i Marco Laimaharitra sy Jeremy Morel. Naneho ny fahavonona ny Abel Lanise kapiteny ny Barea. Efa hiarahantsika marina fa lalao goavana ny andehantsika atao amin'ny Bleu 2 joueur anankiroa fotsiny aloha ny amin'izao ny joueur efa fantatsika fa i Marco sy Morel ka mintsy manantena za fa misy joueur hafa ao mety mahavita ny vitany izy mirahalahy ary izay izy rehetrarehetra efa vonona ny amin'ny 100% ny mantoy satria tsy joueur rehetrarehetra manao zany qualification na coupe du monde zany donc mila ezaka be zany ny zavatra miandry anay amin'ny match anankiroa amin'ny alakamisy amin'ny le 2 sy le 7 hiver azy izao. Non marina zany amin'izao fotoana zao za tsisy club tsy hoe tsy mahita club fa misy club maro mila nafa za ny décision zany important be mihitsy donc mbola miandry kely fotsiny za fa misy manotena za fa après an'ity sélection ty dia tsy maintsy maka décision amin'izay fa ny manantena moa dia za manao entraînement isan'andro miaraka amin'ny mpanazatra anankiray izay pena manokana ahafahako maka rythme satria misy an'ity match ity tsy maintsy manao entraînement ary tsy maintsy atao isan'andro mihitsy satria mafy ny baolina kely. Benin efa fantatsika fa tsy azo raisina maivana ny match io satria raha hoe qualification na coupe du monde dia zareo anisan'ny équipe africaine matanjaka aty Afrika moa zany ka tsy maintsy atao amin'ny fo zavatra io tsy azo atao misy misy adversaire fa ny important indrindra amin'ny match io dia hoe tsika manao domicile aloha amin'le match voalohany dia ho hita eo ny match manaraka fa atao zay ezaka akatsika point contre amin'ny zareo. Isan'ny hery lehibe ho antsika ary mpilalao faharoa ambin'ny folo ny mpijery hoy Voavy Paulin kanefa noho ny fandaminana eo anivon'ny CAF sy ny FMF dia ho hita eo ny tohiny. Fa ahitana aloha joueur aloha zao vonona jiaby amin'ny match io ny faniriana moa mba andresy nefa tsy mora zany fa izay rehetra zany miezaka satria ny football ny ekipa no milalao donc ny faniriana zany mba hoe anome zavatra tsara ho an'ny vahoaka malagasy amin'ny match non Benin isan'ny ekipa matanjaka ny Afrika tamin'ny fotoana lasa tamin'ny fotoana maromaro fa antsika malagasy koa amin'izao fa anisany koa anisany ekipa matanjaka zany amin'izao fotoana zao fa mino tsy mora zany lalao fa hiezaka zay ekipa zany amban'ny zavatra mafana no ho anay mpilalao aloha raha ohatra misy mpijery zany vao maika tsara zany zay ny faniriana hoe anao manao lalao zany misy mpijery tena zay rehetrarehetra zany mba manantena an'izay zany engany mba ho tanteraka moa izay zavatra hoe mba hisy jery ny
ny olona zany amin'ny matsy amin'ny lakamisy io mba ahafahan'zera zany motive kokokoa zany hafa ihany moa zany misy pijery zany anisan'ny ohatrany hoe milalao dosika eny ambony kianja zany raha ohatra misy vahoaka mijery any matsy. Marina fa niaraka tamin'ny fiaramanidina tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny mpilalao Barea izay tonga tanindrazana androany maraina ihany koa. Vonona amin'ny lafiny rehetra ny kianja Barea eto Tsimbamasina handray ny lalaon'ny Benin sy Madagasikara ny alakamisy izao. Saingy ny kafy ihany no tompon'ny teny farany. Ho tonga eto Madagasikara raha pitso maraina ny teknisianina eo anivon'ny kafy hijery ny pitsopitsony rehetra mahakasika ity kianja Barea ity. Aorian'ny fitsirihana ataon'izy ireo dia anao ny tatitra any amin'ny kafy izy ireo. Aorian'izay vao ho fantatra na azo ny fankatoavana avy amin'ny kafy na tsy ity kianja Barea na sy mpanavozana ity. Ya, araky ny fahafantatrareo misy ny taratasy izay nalefan'ny ministera ny tanora sy fanatanjahantena tany amin'ny FIFA sy tany amin'ny CAF nangataka reconsidération ny CAN Madagasikara taoriana nandefasan'ny CAF iny taratasy ma huis clos ny match amin'ny 2 septembre. Namaly ny CAF handefa ny inspecteur telo Rapitso Vomaraina eto Madagasikara hijery sy hanaramaso ary anapakevitra hoe homologué sa tsy homologué ny stade Barea Mahamasina. Ka zay no nanaovako Antsoavo etony mba ho tony ny vahoaka malagasy ireo pakatapakila amin'le inauguration mba tsy tonga eto Rapitso satria Vomaraina rehefa ho avy eto ireo inspecteur ny CAF reo mba mila sehotsika zany fa manaja tanteraka ny fanapakevitry ny CAF tsika malagasy ary manaja zay fanapakevitry voaka avy eo fa dia ny rarina zany mba hifanaraka amin'izay eritreritrantsika malagasy rehetrarehetra mba ahafahantsika mijery ny baolina kitra eto Mahamasina amin'ny 2 septembre. Isorana manokana ny filoham-pirenena satria nanao ny entso zavatra izy amin'ny fampiresahany ao amin'ny CAF sy FIFA izay nahatonga an'izao fahatongavan'ny inspecteur ny CAF eto Madagasikara Rapitso Maraina. Io tolakandro io dia nitsidika ny kianjan'ny Mahamasina nijery faraparan'ireo pitsopitsony ara-teknika madinidinika ny minisitry ny tanora sy ny fanatanjahantena. Tazana teny toerana ihany koa ny sekretera mpanjakana mididy ny tanàna vaovao sy ny trano fonenana. Manentana ny rehetra kosa ny eo anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena mba tsy hoe ny Mahamasina raha ampitso mandritra ny fotoana izay anaovana ny fijeren'ny CAF ity kianja ity. Chez S Atelier, commandez votre spéciale coiffure. S Atelier 100% Vulgas Création. Téléphone 032 02 897 58. Facebook spécial couture coiffure. Changez de look facilement avec la création spéciale coiffure. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Mitohy atrany ny fitsidipahitra izay ataon'Andriamatoa ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard miaraka amin'ireo délégationna izay tarihany ahitana ny lehiben'ny etat-majorony tafika. Ny faran'ny herinandro teo dia tao amin'ny renivohitry ny faritra Atsimo andrefana izy ireo. Ankoatra ny fanazavana ny fanovandravitra eo anivon'ny tafika malagasy mba ahafahandreo miaramila mahalala tsara ny anton'izany sy manatanteraka ny asa araka ny andrasan'ny vahoaka malagasy amin'izy ireo nitsidika manokana ireo toby ao Toliara ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard sy ny lehiben'ny etat-majorony tafika ny jeneraly Saively Monja Delphin. Hitan'izany ny fitsidiana ny toby jeneraly Ravelson Mahasampo. Tao anatin'izany no nanoloran'Andriamatoa ministra fitaovam-pitsaboana nify toy ny seza fitsaboana nify sy ny ativava mba ahafahana mandray an-tanana ireo marary satria ny miaramila salama antoko ny fandriam-pahalemana. Ny fampiasam-piara ty avy amin'ny volasika amin'ny exigeny ministère fiarovam-pirenena ihany fa sy nangatanana na nindramina ka dia atolotra mpanajana ny infirmerie garnison ny zone de défense et de sécurité ny firenena dia atolotra ny dentiste zay satria anao moa tena mampiasa azy miaraka amin'ny accessoire madinika rehetrarehetra izy ty ny zana ny infirmerie
rehetrarehetra n'izao EDS mba ho anana fauteuil dentaire vaovao andreo tena mba voambafy fa dia afaka manampy mitsapy ny miaramila zara aloha voalohany indrindra moa sy maintsy gratuit reny mitsapy ny fianakaviana mitsapy ny gendarme mitsapy ny fianakaviana lehibe nisainy tafimpoloan-dasa dia mba mitsapy ihany koa ny olona manodidina nareo moa mahita ny système iarahanareo miasa amin'ny olona manodidina. Nitsidika ny farim-piarovana sy fandriam-pahalemana fiherenana ihany koa ny delegaciona. Nandritra izany no nitafan'ny minisitry ny fiarovam-pirenena tamin'ireo miaramila any an-toerana ny amin'ny fitsipim-pitondran-tena tokony hananana mba ahafahana miaro ny vahoaka sy ny fananany ary mamitatsakany sy andavany ireo iraka izay ampanaovina azy ireo. Nisy ihany koa ny fionany tamin'ireo vady miaramila. Nosoritan'ny minisitra tamin'izany fa ny fanampian'ireto vehivavy reto ny vadiny no anisany hery iray ahafahan'ireo miaramila misehatra amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ka dia nitondra ny teny fankasitrahana sady nankahery azy ireo ny minisitra sy ny lehibe ny etamajoro tafika any amin'izany. Ny farana tamin'ny fionana niaraka tamin'ireo miaramila anjatony tao amin'ny trano fivorian'ny toby ny fitsidiana nataon'ny minisitry ny fiarovam-pirenena tao Toliary. Faritra tokony androsy ny Antsimo andrefaniny raha ny arena ao an-toerana no dinihana miandrandra fatratra izay fampandrosoana izay ny ponina any an-toerana mihisatra nefa izay fampandrosoana izay no ny antony maro samihafa ary miteraka sakana amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny toe-karena izany fanadiadiana. Mindrandra fampandrosoana ny faritra Atsimo andrefana saingy tsy mora ny atongavana amin'izany. Voatselakory dia nisy ny fivoriana business forum izay nahafahana namoaka ireo arena ahafahana mampiroborobo ny toe-karena ny toerana toy ny toe-karena manga, velaran-tany malalaka afaka ambolena, hitrandrahana arena kibon-tany sy amoronana asa ho an'ny mponina. Eo koa ny fizahan-tany. Misedra olana avokoa nefa fa ireo sedra ireo ankehitriny araka resadresaka ny fanaovana tamin'ny filohan'ny opérateur touristique aloha ny antsoinareo dia tena misy fa maromaro ihany nanipinipi nanidy misy efa manidy surtout reo nanao gérance zany tsy mahazaka ntsony tamin'ity 2021 ty dia fa nialy fa ny reste zany propriétaire an'le lieu sisa mitazona an'le izy eo fa ny akamaroana gérance misy fa za zany aviany dia maka le toerana dia manao gérance reny nanao gérance reny aloha efa nody tao eny azotsika atao hoe be dia be ny mety nidy fa statistiquement ny nanao recensement zay tamin'ny fin 2020 eo à peu près 1250 entreprises eo ny sur Tuléar fa ny 90% an'izay ngamba ny commerce. Tena micro-entreprise zany unipersonnel angambany tenerana azy 90%. Na dia tsikaritra aza fa nisy ny masoandro kely niratra ho an'ny sehatry ny fizahan-tany noho ny firoborobon'ny fizahan-tany anatiny dia manahano aviny ireo mpandraraha eo amin'ny izany sehatra izany. Araka ny hevitry ity mpandraraha eo amin'ny sehatry ny trano fandraisam-bahiny ity Andriamatoa Tony Belcastro dia soa fa tonga maro ireo mpizahan-tany anatiny mba nahafahan'ireo mpandraraha amin'iny faritra Atsimo iny nampidi-bola kely. Izao anefa dia manomboka manangom-bola indray izy ireo satria miomana niatrika fotoan-tsarotra raha vao mikatona indray ny vanim-potoana ny fizahan-tany afaka tapa-bolana eo. Ahafahana manarina ny sehatry ny fizahan-tany dia isan'ny vahaolana narosin'ireo mpandraraha amin'iny faritra Atsimo iny ny fisokafan'ny sisin-tanin'i Madagasikara mba hidiran'ireo mpizahan-tany iraisam-pirenena vita vaksiny ka mba anatevin-daharinareo ho mpizahan-tany anatiny. Nivoaka tamin'ny fahanginany zanaky ny faritany Mahajanga manoloana ny fitsanganan'ny gouvernementa vaovao indrindra momba ny minisitra nametra-pialana Randrianasolo Brice. Nambaran'izy ireo fa faratsiana be fahatany ny nina naparitaka no niatra tamin'ity minisitra ity ary manany amin'ny fisian'ny kajikajy politika amotehana ny Brice sy Randrianasolo sy ny vinam-pandrosoana hoentin'ny filoham-pirenena ny zanaky Mahajanga. Hely ihany koa izahay satria ohatrany ny roborobo be ny fanaritsina azy sy ny fanendrehana azy tao amin'ny tambazotra Antserasera
fotoana fohy taorinany na voatendry azy ho mpikambana amin'ny gouvernemanta fa hitanay azy dia fitsaram-bahoaka zany satria ny fitsarana mahefa eto amin'ny tany sy ny firenena dia efa namoaka didy mazava ny amin'ny fanafahana azy madiodio tamin'ny raharaha zay lazaina hoe fisiolokina zay ny ampangana azy ka zay ny nampalahelo anay hoe ny fahefana mahefa ve zany dia ny fitsarana ambany noho ny fitsaram-bahoaka zay tsy vahoaka manontolo ihany koa moa zany fa ny ampahany ao amin'ny mpanao Facebook ka izay no mahatonga zahay manao antso avo indrindrandrindra ho an'ny Andriamatoa filohan'ny Repoblika satria heverinay fa tsy nandehandeha ho azy ny fanendrena any Brice Randrenasolo fa niainga avy tamin'ity paikady zay heverina fa afahany vahoaka malagasy tsy vaky volo misitraka amin'ny endrika mitovy lenta ny arena na ny arena kibony tany zay ananany ty firenentsika ty anatin'ity boky ty ato ny pejy voalohany dia fa hitantsika saran'ny filoham-pirenena tsy zavatra fanaonao foana zany fa nisy tokoa ny fiaraha-miasa teo amin'izy mirahalahy na ny lokon'ny boky aza dia manambara ny lokony IEM araky ny mazatra atsika zay programme pampandrosoana zay nanaovan'ny filoha Andrinirina Rajoelina Velirano tamin'ny vahoaka malagasy nandritry ny fotoana mbola nahakandida azy ary nazahoany fandresena tamin'izany ka zay no mahatonga zahay manao antso avo Andriamatoa président sao dia lahy misy olona any tia mingana ny amin'ny fampandrosoana zay tianao apetraka amin'ity tany sy ny firenentsika ty ao anatin'ny tetikasa fampandrosoana ny faritra araky ny lara-pahamehan'ny fitondram-panjakana dia nidina ifotony ny préfet de police Andriamatoa Bazezy Clavela nijery akaiky ny fandrosoan'ny asa ao amin'ny distrikany Kandreo nahitambokany izay politika mpanjakana izay ho an'ity distrika ity. Nanatanteraka fitsidiana tany amin'ny distrika Kandreo ny préfet de police ny Maheva tanàna Andriamatoa Bazezy Clavela tanjona ny fijerenareo asa vitan'ny fitondram-panjakana araka ny politika fampandrosoana tokony sitrahan'ity distrika ty. Tsikaritra nandritra izany fidinina ifotony zany fa maro ireo asa fampandrosoana vita ao an-toerana. Nampatsevy ny préfet de police Andriamatoa Bazezy Clavela fa hatramin'izay tokoa dia nahatsapa ireo mponina ao toerana fa tany lavitra indrindra. Manomboka mitoetra ao toerana araka izany ny fampandrosoana mamaly ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Efa tsara apetrapetraka avokoa ankehitriny ireo foto-drafitr'asa ahafahana manatanteraka izany politika fampandrosoana zany ho iatran'ny préfet de police ao Maheva tanàna Andriamatoa Bazezy Clavela. Tokony amboarina ny circuit de distribution anenana ireo mpijirika ary ahatomombana ny vidin'entana ilaina andavanandro eny an-tsena. Isan'ny hamafisin'ny mpiaro-ny zon'ny mpanjifa izany nentina iarovana ireo mpanjifa amin'ny fiakaran'ny vidin'entana misy amin'izao. Nambarany ihany koa fa tokony amin'ity herinandro ity ny fampiarana ny vidin'entana izay napetraky ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana eo amin'ny sarin'ny Mamrasoa Naivo. Tokony amin'ity herinandro ity no hiatra ny fampiarana ilay vidin'entana napetraky ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana na ilay prix de référence ho an'ireo entana ilaina andavanandro raha ny nambarany mpiaro-ny zon'ny mpanjifa. Miverina tokoa ny fisian'ny fiantsoana hoe ministeran'ny varotra sy ny fanjifana ary ny industrie. Zany hoe izay tsy nisy zany ministeran'ny fanjifana teo aloha. Nangataka moa zany ny RNDC nisina iny sy niverina iny tonga izy iny. Nisy ny fionana niaraka tamin'ny Andriamatoa ministra na piantso ny fikambanana miarana zon'ny mpanjifa izy ary nilazany ny fomba fijeriny ny amin'ny tokony vidiny PPN eto Madagasikara dia nametrahany tamin'izay fa hoe nidina tany fotony izy ary nanadiady sy nanao kajy miaraka amin'ny mpandraharaha ary ametraka an'ilay prix ohatrany hoe barème
eto hoe tsy tokony ohatran'izay ny vidinentana ilaina ny fiainana davanandro eto Madagasikara. Efa zava-dehibe izay finiavana nidina tany fotony, ny resaka tamin'ny mpandraharaha, ny resaka tamin'ny mpiano zony mpanjifo izay, fa ny fanatanterahana ny zavatra ny fampiresahana kosa no tokony atao matotra fa tsy vita ny resaka eo ambony latabatra io fa mila manana fiantraikany anaty vilanin'ny olona. Tokony apetraka ihany koa ny rafitra miaro ny zony mpanjifa. Ny zavatra ny angaviana kosa taminy dia ny ekeny ary ny raisy ny noty tsara dia hoe apetrao le atao hoe agence de protection des consommateurs na farafaratsy misy institution anankiray tena atao hoe miaro ny zony mpanjifa ary tena mpiaro am'izay koa le lalàna miaro ny zony mpanjifa ary natonga azy ny teny hoe inona ny mbola natonga tsy nampiarana nefa efa tany amin'ny 2015 promulgué ny lalàna. Zay zany ny zavatra positif be ny fampiresahana fanekeny hoe tokony fampiarana lalàna miaro ny zony mpanjifa sy ny fametrahana institution na rafitra tena miaro ny zony mpanjifa. Ny fahatelo zany dia araka lazaintsika teo hoe nanana le prix de référence izy hoe tokony ireto no hovidin-javatra farany ambony indrindra ao anatin'ny indrindra fa itsika zao hiditra ny période de soudure ary tokony ho tazominy zay zavatra zay ao anatin'ny enim-bolana satria hiatrika hiditra période de soudure tsika dia ao zany tena fanararotany mpandraharaha ary ndresana atao koa hoe afoezo ny circuit de distribution eto Madagasikara fa io ny anisany mampiakatra ny vidim-piainana. Ny eo anivon'ny ministera toe-karena sy ny fitantanam-bola ihany koa dia tokony ametraka ihany koa ny politika manokana momba ny vola na ny politika monetaire ahafahana mandamina ny sandam-bola malagasy. Manoloana ny tsirariny miatra amin'izy ireo nitondra ny fitarainana teo anivon'ny ministry ny fitsarana Imbi Kerlaz ireo mpandova sy tompotany eny an-tanan-drano miaraka tamin'ny mpisolo vava sy ny filohan'ny voameran'ny fanjarinany tany sy ny fananantany Naivo Raoldine eo amin'ny sariny Tsira Kotorsan. Tonga nanatitra fitarainana teny amin'ny ministry ny fitsarana Imbi Kerlaz ny solontenan'ny mpandova sy ny tompony tany eny an-tanan-drano sy ireo mpisolo vava roa izay notarian'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Naivo Raoldine sady filohan'ny voameran'ny fanajarianany tany sy ny fananantany. Izao no atao izy ireo dia noho ny fahatsapany fa tsy aradrariny sy mitanila amin'ny orinasa Telma ny fitsarana. Ity orinasa ity izay efa resiny hatrany amin'ny pile sy ny cassation. Ary na dia efa misoratra amin'izy ireo sy ananany titra mazava aza ny tany dia mbola naverina no tsaraina hatrany amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany indray ka avy hatrany dia nofoanana hatramin'ny didim-pitsarana mbola nanaovan'izy ireo fampiakarana na appel sady avy hatrany dia nanao tamboho ihany koa ny orinasa Telma fa tsy niandry didim-pitsarana. Mazava nefa ny voalazan'ny lalàna fa ny ady iray efa namoahana didy raikitra dia tsy azo averina tsaraina intsony. Ny tenako moa dia tsy mpisolo vava fa mitondra teny vahoaka solombavam-bahoaka député fa tsy avoka madéputé Madagasikara na tsy voafidy teny avaratrano ary ako dia mitondra le tetam-bahoaka rehefa tsy voasolonao tena ny vahoaka rehefa tsy entinao le tetam-bahoaka dia ireny vahoaka mitokona ireny manana ny sainy fieritreretany ny mpitsara fa ny manara-maso kosa dia azony atao azony rehetra atao dia napetraka tsy planty tsy rokety fa doléance na fitarainana ka kehitriny zany dia miato satria mahatoky ny fitsarana vaovao izay mahatoky ny fitondrana ministra vaovao izay sy tompona andraikitra rehetra dia aloha enona valina na hoenina ho tsy fa rehefa mba misy mpiaina dia zava-dehibe tsy misy pression. Nampanantena ny ministry ny fitsarana fa tsy hitsabaka amin'ny raharaha-pitsarana fa anara-maso kosa araka ny lalam-pandrenana sy ny lalàna velona mba hisiny ny fitoniana. Tsy hoe andeha hitsabaka amin'ny raharaha-pitsarana satria tena zavatra saropady moa zany izahay amin'ilay manao fandraharana ny eo anivon'ny fitsarana dia hanara-maso ny fomba fanajana zany lalàna velona izany. Izay fanaraha-maso kosa nefa tsy anatin'ny hoe fanelinan'ny mpitsara ilaza hoe tokony atao an'izao na tsy tokony atao an'izao fa kosa hanara-maso zany amin'ny fanajana ny zoan'ny andaniny sy ny zoan'ny ankilany ary miangavy zareo amoka didy araka ny lalàna-pamery sy ny lalàna fa araka ny feon'ny fieritreretany manao antsoavo atsika rehetra amin'ny fitoniana amin'ny fiandrasana ny didim-pitsarana.
Nisy ny fidinana ifotony nataon'ny sekretera-panjakana miadidi ny tanàna vaovao sy ny trano fonenana tany Imeritsiatosika ny faran'ny herinandro teo. Nakasitraka ireo fotodrafitrasa vaovao atao any an-toerana ireo tompon'andraikitra. Jemima Daniel sy Mamka Samuely. Eto moa ny sekretera-panjakana eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika izay miadidy ny tanàna vaovao sy ny trano fonenana. Ho an'ny Imeritsiatosika manokana mizara roa ilay tetikasa. Misy an'ilay tetikasa anankiray ilay tanàna vaovao izay mahakasika tany masoandro moa iny fa tena mahakasika ny commune sy ny eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika dia ilay atao hoe tanàna fonenana trano fonenana tenena maromaro. Dia ny terrain moa izay raha malala fa amin'ny commune dia noho izay fiara-miasa izy so na be fanjakana na fisakafoanana ndraiky tany dia teo ihany koa fampiasana tamin'ny ministera fanabeazam-pirenena amin'ity resaka efitrano tsekoly CEG manara-penitra ity satria ifindra ity zany ny CEG dia mazava ho azy tsy ho perturbe na ho voakorotana zany ny zaza hianatra sy amin'ity trano fonenana ity dia misy fanatsarana koa na mifanorana ny avakoara araka ny fampiasana sy ny sekretera fanjakana teo zany zavatra mahafanana teo ihany. Tiako lazaina zany hoe zava dedeveritra fiadidina ny trano fonenana izay misy ny ezaka nataon'ny commune fa misy koa ny ezaka nataon'ireo izany hoe ifampizarana ilay tombontsoa ny tombontsoa moa tsy ho an'iza fa ho an'ny vahoaka ihany. Zava-dehibe ho an'ny Imeritsiatosika ny fahitana sy ny fahatomboana izao fotodrafitrasa izay natolotry ny filoha Andry Rajoelina ho amin'izao fampandrosoana izay goavana dia goavana mihitsy raha eto amin'ny faritra Itasy indrindraindrindra izay eto Imeritsiatosika izay misitraka voalohany ka dia maneho ny fisaorana aminao Andriamatoa filoha satria atao hoe tsy niangatra ianao fa nentoan'ny fitiavanao Imeritsiatosika manokana ny amin'izao fotodrafitrasa lehibe izao koa dia maneho ny fisaorana anao izay ary mankasitraka mankatelina ny irinay dia mba ianao mihitsy no irinay amin'ny fotoana rehetra mba hijery mandrakariva satria mbola ao anatin'ny fotoana izay fanatanterahana azy ny asa mba ho totosa sy atsakany sy andavany izao asa izao ary maniry dia maniry koa izay ny fiaraha-miasa matotra aminao ny fikambanana TGV eto amin'ny commune Imeritsiatosika. Izay no tenay ary isaorana koa ireo ratsamangaika rehetra ao ny ministra izay nahatonga sy nahatotosana izao ihany koa ao ny député Zokiandry izay anisany solombavam-bahoaka voafidy ato amin'ny faritra distrika Anarivomamo izay tena nikelaina fatratra tokoa ny amin'izao fahatomboana izao fotodrafitrasa tonga eto amin'ny Imeritsiatosika izao. Ao koa ny gouverneur izay ao amin'ny faritra Itasy isaorana manokana koa izy satria izy koa no isany izay fotoatiny izao fotodrafitrasa misy eto amin'ny Imeritsiatosika izao amin'izao tanamasoandro izao dia isaorana be da be ihany koa ireo izay rehetra tsy voatonona kanefa anisany izay misalata amin'izao fotodrafitrasa izao. Ny mety ho toetry ny andro mandritra n'ity herinandro ity no arahintsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Izy fidinany kely ny maripana amin'ny faran'ny herinandro ho an'ny afovoantany, tsy ho isy fivana kosa ho any amin'ny faritra hafa. Manodidina ny 20 hatramin'ny 20 degré ny maraina ary eo anelanelany 20 hatramin'ny 30 degré kosa ny tolakandro. Hitoetratrano ny orana ho an'ny faritra Nalanjoroa sy Toamasina. Izy fitarany ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany izany ny talata ary isy ny orana tandrifondraona ny takariva sy ny alina ho an'ny atany ny melaga. Hitoetra ny zavona vao maraina amin'ny faritra ny atany sy ny Anymenabe, ho maina kosa amin'ny ankapobeny ny faritra sisa. Hatratra 2.5 hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja eo anelanelany morontsiraka Toliara sy Taolagnaro amin'ity androany ity. Angaviana araka izany ireo mpampiasa ranomasina izay voakasika izany mba tsy handrika ho fisorohana ny loza mety hitranga ary anaraka tsy tapaka ny toromarika omeny ireo manam-pahefana eny fotony.
Amin'izao herinandro mialohan'ny idiran'ny mpianatra izao dia nahitana fitomboana nisan'ireo fiara taxi bros mivezivezy eny amin'ny lalam-pirenena noho ny fitomboan'ny isan'ireo mpandeha. Ny etsy amin'ny tobim-piantsonana Andotapenaka Maki no arahintsika ao anatin'ity fanadihadiana Jemy Makadaniela sy Mamy Rasoana Vity. Fiara 300 isan'andro no miainga etsy amin'ny tobim-piantsonana Maki Andotapenaka nanomboka tamin'ny herinandro lasiny ary 90 isanjato amin'ireo dia hiazo ny mahajanga avokoa raha ny ambaran'ny tompon'andraikitra ao an-toerana. Hatreto mbola ampy ny fiara saingy mila manao famandrihan-toerana mialoha hatrany ireo mpandeha mba hirindran ny filaminana. Amin'ny ankapobeny niakatra tokoa zany ny fivezivezen'ny fiara na amin'ny midina makany amin'ny Rodrika na ny miakatra. Ny fiara niainga teto zao raha ohatra hoe tamin'ny herinandro iny dia manodididina ny 300 isan'andro ny fiara miainga eto zany. Fa raha ny tena betsaka mpandeha indrindra zany tamin'ity dia ny lafin'ny Mekandrefana zany hoe rotony Majanga Mahajanga. Fa tsy lasa ny Tomasina zany atao inan'ny anareny moa zany dia raha tsika mahita koa zany Tomasina fa ratsy be ny lalana amin'izao fotoana zao dia zay koa mba anisan'ny tsy dia tena nandanan'ny olona loatra tany. Mbola isan'ny olan'ireo mpampiasa fiara ny ara-tsin-dalana ka anaovana izy ireo antsoavo amin'ny fitondrana ny fanamboarana izany. Tena ny olana kosa angamba dia raha tsika mahafantatra aloha fa ny ara-tsin-dalana raha izay. Ary io tena zavatra enjana indrindra zany amintsika eto dia mitarika ny fahasimban'ny fiara eo koa nefa eo koa zany ny zay ray dia manarakaraka koa zany nisy moa tamin'loatra fa efa lamindamina indray sy taterolina ny makany Metsinara na makany Tomasina dia le sécurité mandeha miadana le tomobile dia misy miakatra ny ambony dia misy mamany entana. Araka izany dia ireo lalam-pirenena rehetra mihitsy no efa miharatsy eto amintsika na ny mianavaratra na ny miatsinanana na ny miakandrefana na ny mianatsimo. Niditra teo amin'ny andro faharoa ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny top 20 omaly alahady. Saika nivoaka mpandresy avokoa ireo filehovana lehibe FTM Manjakaray, USA Kadifotsy, TFA Natiazo, USCAR fanadihadiana irana amin'ny Norbert Kotomalala. Ny toy omaly alahady tetsy amin'ny kianja Maki Andotapenaka ny andro faharoa eo amin'ny fiadina ny tompondakan'ny top 20 taranja baolina lavalava nivoaka mpandresy avokoa ireo tombarana ho favori ao anatin'ity fifaninanana ity. Isan'izany ny FTM Manjakaray, ny USA Kadifotsy ary ny TFA Natiazo sy ny USCAR. Ity lalao arahantsika amin'ny sary ity dia ny fiaonana teo amin'ny USCAR manao akanjo manga antitra sy ny SCBB Sarety manao mavo sy maitso. Ny voaka sepotra vao afaka teto ny USCAR resin'ny ekipan'ny komina Antananarivo renivohitra tamin'ny 7-23 ny Besarety. Azo lazaina ho ny fantanja ihany ny nalaon'ny rototana dia nanana tombony aza ny USCAR. Teo amin'ny fidirana voalohany dia nitarika tamin'ny 19 ny ekipan'ny komina Antananarivo renivohitra. Teo amin'ny fidirana faharoa dia tsy ankitsitsony ny lalao, samy tafiditra tao anaty lalao ny rotota. Ny fanakaiky hatrany ny isa teny amin'ny solaitra be hatrany amin'ny 20 minitra ny lalaovana. Isan'ny lalao niady ihany koa ny fiaonana teo amin'ny TFA Natiazo manao akanjo volomboasary sy ny FTA Andavamamba manao akanjo manga. Resin'ny TFA tamin'ny 2024 ny FTA Andavamamba. Afaka nanohatra tsara ny Natiazo ry zareo Andavamamba nandritra ity lalao ity. Na izany aza hita ho nanatombo teo amin'ny traikefa ny TFA Natiazo. Toy izao kosa ireo vokatra hafa teo amin'ny lalao voalohany ny FTM Manjakaray nandresy mazava ny cheminot tamin'ny 7-23 ary ny USA Kadifotsy teo amin'ny lalao faharoa kosa nandresy ny 3e fahia Ambalavoa Isotry tamin'ny 17-20.
atleta miisa 7 sy 10 avy amin'ny ligue paritra miisa 5 ny ampy seksiona no tonga ny atrika ity fiadiana ny ho tompon-daka ny Madagasikara sokajy zandriny eo amin'ny taranja fototra atletisme ny faran'ny herinandro teo. Norberako Malalatrany. Ny atleta ny Atsimo Andrefana no nibata ny laharana voalohany nandropaka medaly volamena 5 volafotsy 7 ary alimo 2 izay mitotaly 3 teo amin'ny laharana faharoa kosa no nisy ny ligy antsinanana izay nahazo medaly volamena 10 volafotsy 5 ary alimo 9 izay mitotaly 2 ary laharana fahatelo ny ligy ny Diana nahazo medaly volamena 9 volafotsy 4 ary alimo 2 nandritra ny fedina ny tompon-dakan'ny Madagasikara teo amin'ny taranja fototra atletisme sokajy zandriny izay nitaterahana ny faran'ny herinandro teo tetsy amin'ny kianjana Larby. Tsy dia misy antenaina firy amin'ity fedina ny tompon-daka ity ho an'ny sokajy zandriny hoy ny tale teknika nasionaly Tsiry Rakotomalala. Ny azo ambara zany ny formule ny championnat niova lasa natao premier championnat et deuxième championnat zany hoe ny minime U16 sy ny junior miaraka U20 dia amin'ny herinandro ny cadet U18 sy ny senior dia ny surclassement zany tsy misy tsony fa dia manaraka ny norme internationale tsika tsy isy surclassement fa samy mihazakazaka amin'ny catégorie ny ekizy ny relais zany no nandeferina kely mety tsy mazaka le dégradation faritany dia any amin'ny relais mety isy surclassement. Ny lafiny teknika zotra araka ny tokony ho isy ve ny fifaninanana? Non tena hoe tsy misy ny ainany e. Za zany eto midera an'izay ekizy manao performance fa raha ny atahany piste goudron ny azakazahana efa nisy accident moa hatramin'izao ny médaille antsika tamin'izay des îles Clown tapaka ny fémurany no piste io any amin'ny Agera izao nantenaina koa vony cheveny ny azakazaka misirivatra le pointe rehefa mahazo le goudron fa tsy mahazo le tartan donc zany ny ekizy manao ezaka tena mendry fédérale lancé koa moa zany araka ny tenin'ny tompony kianjo zany commune Antananarivo renivohitra dia lanceur de marteau sy ny lanceur de visika tsy azo atao eto fa ho an'ny taranja baolina kitra ny bozaka dia voatery zany zay ary amin'ny tany be ary ambadika ary no manao lancer ary ivelany apitany arabe ary dia na le conditionné ndraiky izy ary na motivation tsisy satria tsy mpanao zay fotsiny ilay izy zay moa zany mba mangataka any efa tapitra voatery ny antanatohatra rehetra fa tsisy mahavaolana ka ngamba voalohany amin'ny tantaran'ny atletisme ny detenina mba mangataka amin'ny Flora Joel ny baolina kitra efa manana be dia be na hitantanà Ambohidratrimo mba ary Mahamasina Mahitsy zahay tena tsy manana tsony sady ny kely ananana lasa. Atleta miisa 7 sy 500 avy amin'ny ligue paritra miisa 5 ny ampy seksiona no tonga niatrika ity fedina tompon-dakan'ny Madagasikara sokajy zandriny ity anomboka ny zoma zao kosa indray ary tsy farina raha tsy amin'ny alahady ho avy izao ny fedina ny tompon-dakan'ny Madagasikara amin'ny sokajy rehetra sy ny sokajy senior. Ny vaovao iny ihany koa metiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity anio ity makasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany misaotra ihany koa ny spécial couture et coiffure amin'ny fikarakarana ny taovolo. Veloma tompoko. 3X nanolotra anao teo ny vaovao.